TV Plus Madagascar, toujours vouloir plus. Classique au couvert, falam titre qui est dans ce qu'il y a déjà ici. Ni équipe ni TV Plus Madagascar. Il est maintenant tout l'homme niso marin naiso. Et tiamni antenne mirandoule. Et tiamnousia nous tamparam vantana ni fête. Sini la nuna famitana ni samboadi. Ni tena kusi misena ralambrani. Nous anulcha. Si tamparam vantana ni zavam chang. Et tiamnousia ni tiamduani tiam miarabano misena. Miaraba sura barzona, miaraba sekretar menaraka ni fampitana mifantana, vety amin'ny antin'ny mirandola, amin'ny ity androany ity araka izany dia hiavaka ny fotoana androany satria ataontsika hoe eto no tena fepotoana anombohan'ny asan'ireo loholona ny Madagasikara izay 80 isy vahiny hoasainay miakatra eto amin'ny fitenenana eto rehefa avy eo nazava fofoy mety ho tena anjara andraikitra ny loholona ao anatin'izay fepotoam-piasan'izy ireo mandritra ny 5 izay araka izany dia ho hitantsika mivantana avokoa ny lanonana rehetra mitranga ety amin'ny antenimerandola amin'ity androany ity izy ireo barjana iara ny fizotry ny lanonana aloha izany a ety amin'ny antenimerandola amin'ity tontolo andro ny maraina ity a dia misy ny amin'izao ory izao no hitantsika ao arianao a fa efa manomboka tonga avokoa ny vahinina saina izay ety amin'ny antenimerandola ary efa eo ihany koa a tonga ny loholona sasatsasany a sy ny mpikambana sasatsasany ao amin'ny gouvernement anatrika ity lanonana androany ity a eo ihany koa ny andrasana ny fahatongavany filoha ny antenimerampirenena amin'n'ity androany ity ety amin'ny antenimerandola ary andrasana ihany koa ny fahatongavan'ny premier ministre lehibe ny gouvernement sy ny lehibe ny gouvernement ary amin'ny folora maraina no anomboka ny lanonana fametrahana ny samboady ho an'ireo loholona 80 andrafitra ity antenimerandola ity a ho amin'n'ity androany ity efa vonombona ny vahiny tsy ampiandrelan'ny mpijerintsika fa avy hatrany dia ho ampidirintsika ny vahiny a manamarika fiatoana kely isika ao anatin'izay fiomanany rehetra izay dia miverina eto any ao anatin'ny fampitana mivantana apiditra ny vahiny voalohany ny loholona imbiky herilasa mazava ho azy fa amin'ny mampahalalana azy no anasana azy etoana anazavazava amintsika ny makasika izany hoe inona marina moa ny tena andraikitry ny loholona inona ity antenimerandola ity a mpahalalana no atongavany eto amin'izao fotoana izao a fa tsy amin'ny maha-loholona anazy a no sady izy ihany koa moa izany ny mahalalana mpahalalana efa manazavazava ny makasika izay miarabanao a tonga soa atao amin'ny fitantarana mivantana ny lanonana etianosy miarabanao namana zoa miaraba ihany koa ny voaka malagasy manjoy antsika androany a ary misaotra betsaka anareo ato amin'ny TV Plus izay afahany voaka malagasy a manaraka mivantana izao fomba manetriketrika androany izao mpahalalana ianao a ianao ihany koa loholona inona fa tsy atory voanjoadina ianao amin'izany andraikitra saninao izany a inona marina moa no tena andraikitra reo loholona zany a raha hoarina amin'ny antenimerampirenena ho an'ny solombavambahoaka ia zo iarahantsika mahafantatra moa fa ny antenimerandola sy ny antenimerampirenena dia rano sy vary mifamino satria izay ilay atsontsika hoe parlement bicameral na hoe misy lohany a anankiroa dia fahefana mpanao lalàna aloha voalohany indrindra zany hoe antenimerandolona izany a fa eo ihany koa ary zava-dehibe indrindra ny misy olotena zany ireo collectivité territoriale décentralisé ary manaraka an'izay moa zany dia manaramaso a ny asan'ny ao amin'ny pouvoir exécutif na ny gouvernementa moa zany mazava ho azy anisan'ny miteraka resabe ny makasika an'ilay hoe no tokony hofoanana ny antenimerandola tatiaoriana nefa nahiena 80 raha 30 izy a tamin'izay fotoana izay a inona natongan'izay hoe tsy foana indray ilay antenimerandola ia isika moa dia manaja ny tanytan-dalàna ny tanytan-dalàna moa milaza ny lalàm-panorenana fa ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana zany no tompo mahefa amin'ny fanajana zany lalàm-panorenana milaza izy fa tokony amin'ny alalan'ny fitsapa-kevi-bahoaka na referendum ny anaovana an'izay fanesorana raha ohatra ka ny heverina hotony natao zay fanesorana antenimerandola izay a dia zay moa nisy ataontsika hoe didy fanapanana avoaka ny makasika an'izay ny lalàna makasika ny antenimerandola moa rehefa avy eo zany no novaina ary a nahena iarahantsika mahafantatra fa misy ny ataontsika hoe fandanimbolam-panjakana be loatra zay volam-bahoaka moa tato anatin'izany andrim-panjakana izany a nahena nisany
fanfanenana anisany kosa dia tsy midika hoe iena ny ataontsika hoe ny fomba fiasa sy ny fanatsarana fomba fiasa fa dia tsy maintsy apaka mivantana any amin'ny vahoaka zany a izay ny targetra ho ataonay indrindra ny amin'ireo collectivité territoriale décentralisé. Eo amin'izay tetibolo izay indrindra ihany koa na ena ho valo ambin'ny folo miliara ariary lavitrisa ariary ny tetibola nefa dia mbola misy ihany no milaza hoe mbola volabe satria raha zaraina aminareo valo ambin'ny folo izay dia ray miliara isataona ariary isataona ho an'ny elo olona no fahitanao azay zavatra izay. Ia le izy ngambanylay ataontsika hoe le budget tsy makaty amin'ny olona fa atao a hiasana zany a iaraha misalah amin'ireo a collectivité territoriale décentralisé. Ny ena eo amin'ny raika amin'ny dimampolo isanjato manoloana ny tetibola nisy tamin'ny lasa zany tetibola ampiasaina amin'izao a efa hita fa tena ezaka goavana zany zavatra rehetra izany. Na ena ihany koa moa hitantsika moa zany ny mety hoe isan'ny mpiara-miasa fa arak'ilay voalazaka teo zany dia tsy maintsy ilofo hidina hifotony a ireo lolona rehetra namana ireo a hijeriny zava-misy any amin'ireny collectivité ireny hijeriny mararina amin'ny vahoaka ary hiara-hiasa moa zany amin'ny fanatanterana ny politika fampandrosoana izay ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Mankasitraka anao a ho apetraka moa zany a amin'ny fomba visary ny samboady mahaloolo anareo mandritra ny dimy taona nareo no hiasa eto amin'n'ity androm-panjakana ity a dia misaotra anao mitondra ny fanazavana misimisy kokoa mahakasika ny antenimeran-dolona dia mirary anao ihany ko hatafita soma tsara sy hatotosa tsaka sendavany ny andraikitra izay hosanao. Mankasitraka anao zoa misaotra betsaka ny TV plus ary misaotra indrindra ihany koa amin'ny voaka malagasy rehetra misaotra tompoko. Vahintsika manaraka amin'ity androany ity a toavina rahalamy mahay fa sy zoviana amin'itsika mpandala politika miaraban'ny toavina miarabantsika rehetra manaraka ny TV plus misofandarana mandeha direct zao anisan'ny ataontsika hoe réaction voalohany atzay no vonoranao réaction raha tsy diso a ny fampianana zay manantantara eto amin'ny tantarany firenena fampianana ny isan'ny loa olona ho valo ambin'ny folo telo ambin'ny folo ny hidina valo ambin'ny folo inona ny mety azontsika hoe hojerena manompoka eto ataontsika hoe androany zany tena ataontsika hoe fanomboana ofisialy ny tena asan'ny loa olona inona ny mety azo ambara aloha parapport amin'izay ny ena tokoa ny isan'ny loa olona ary ny fampanantenan'ny filo kandida izy tamin'izany fotoana izany kandida rajoelona moa dia hoe ho foanana tanteraka amin'izao fotoana izao a na ena ny tetibolan'ny loa olona ka afaka mieritreritra mihitsy zany zao filohan'ny repoblika hoe hofoanana ny tanteraka mihitsy zany ny sena satria efa anazy zany teo ny antony tsy navitany nana foana ny antenimeran-dolona tamin'ny heritaona dia satria tamin'ny roa taona dia satria ny sakanany fitsarana avy lalam-pandroenana amin'ny satria hoe tsy maintsy mandalo amin'ny parlementa aloha zany hoe ny antenimeran-dolona sy ny antenimeram-pirenena zay vaovaka manetsika ny lalam-pandroenana ka amin'izao fotoana izao zany zao filoham-pirenena raha avy nanena ny isan'ny olona dia afaka tena manafoana mihitsiny a andio androm-panjakana anankiray io satria fa zay koa moa no nampanantenany raha ohatra moa izy tsy manafoana an'io a dia tokony anao kosa ny fifidianana isaparitra na isaparitany a ary anao ihany koa ny fifidianana kominaly zay tsy vita indrindra ohatra ny mazanga zay iny rasa olom-boateny zany a ny olony ben-tanàna zay zany tokony atao amin'ity tony ity na manova lalam-pandroenana mihitsiny koa raha manova lalam-pandroenana moa izy a tsara indrindra dia tsy lalam-pandroenana anankiray no atolotra fa lalam-pandroenana roa na telo ohatrany hoe misy ny fanjakana natokana na etat unitaire misy koa ny etat fédéré na ny province na région autonome ohatra zay zany zao ny azo atao amin'ity taona manaraka ity. Isaky nanisan'ny teraka resabe any koa fa nyteneny loa olona imbikely laza tony amin'ny hoe fampianana ny tetibolona ny sena tsy tenena hita
ataontsika hoe fahasamihafana betsika tamin'ny tetibolany aloha olona teo aloha, inona no mety azo tenenina fa raha amin'izay manokana? Ny lazainy tomoa efa niena ilay izy ary satria rarony tokoa izany satria miena ny isan'ny olom-boafidy, fa raha azo taterana hatramin'ny farany le eritreritry ny filoha hoe fohanina tanteraka dia fa satria ilay izy olona matsy a ohatrany hoe somary mandroso miemotra ihany raha hoe kelikely fotsiny sisa hoe atao inona moa zany la androm-panjakana raha ohatra hoe valo ambin'ny folo rehefa faritra arany a faritany nefany a roa amby roapolo ohatra dia ohatrany ohatrany hoe atao eo fotsiny la izy zany mba tsisinny fandikana lalam-panorenana fa le androm-panjakana mihitsy lefa tia nyfoanana dia nitadiavana hevitra mba hampihena azy karaha ohatra alefatra ny farany le resaka na le jusqu'au bout du raisonnement dia azo foanana tanteraka io a dia miovako ihany koa ny lalam-panorenana. Efa voafidy ny birao maharitra, voafidy ny filohan'ny antenimeran-do olona, banga ny toeran'ny mpanohitra, ataontsika hoe zavatra anisan'ny teraka resaka ihany koa ny amin'ny hoe tokony isin'ny toeram-panohitra, kanefa raha ny mandrafitra ny antenimeran-do olona tsy dia afaka hiteny hoe isy mpanohitra, ny mmm fa afaka anohitra olona fa jereto avina zay. Matolo zany a ny satapy mifehin'ny mpanohitra tsy miatra efa hatramin'ny efatra ambin'ny folo sy roa arivo zany hoe efa eny taona zay dia misy antony maro. Ny voalohany aloha ny misteran'ny atitany zany a ary tamin'ny filoha razonarimampianina tsy manaiky mihitsiny a amoaka ny lisitra reo nysoratra anarana ray aloha zay. Faharoa ny fitsarana avy lalam-panorenana koa dia miova hevitra foana tamina hevitra anankiroa na avia anankiroa, ndray tamin'ny dimy ambin'ny folo sy roa arivo, ndray tamin'ny fito ambin'ny folo sy roa arivo. Tamin'ny dimy ambin'ny folo sy roa arivo izy nilaza fa tsy maintsy olom-boafidy ny ho lasa filohanmpanohitra amin'ny assemblée nationale dia tsy nisy koa zany tato. Tamin'ny fito ambin'ny roa arivo ndray, fito ambin'ny folo sy roa arivo ndray izy dia milaza ndray fa tsy afaka ampiarina io satam-panohitra io satria tsy misy degré. Dia fahatelo a ny mpanohitra mihitsy koa no tsy vonona akan'la toerana ary fanipaka manao valalakarina satria nisy tima mihitsy ny tato amin'ny loholona tamin'izany fotoana izany fa tsy nalainy mihitsy ilay izy dia na anankiroa zareo. Dia tamin'izao indray zany a ohatrany fiatsaram-belatsika any ilay hoe atao eo ny filohan'ny lefitry ny sena filohan'mpanohitra atao amin'ny sena nefa tsy misy aka indray ilay izy, zany hoe atao mihitsy zany zay tsy hisiny io filohan'ny mpanohitra io a na aiza na aiza na roviana amin'ny ambaratonga rehetrarehetra mihitsyny hatrany amin'ny mpanohitra ohatrany fiatsaram-belatsia fotsiny ilay hoe atao eo satria fantatra fa tsisy aka. Maraparantsika taovana satria efa anomboka koa ka afaka fotoana fo ny lanonana, inona ny mety azo andrasana amin'ny antenimeran-do olona ao anatin'ny dimy taona ho avy? Ny rehefa misy fanendrena tahaka an'izao na olom-boafidy tahaka an'izao a dia tokony misy fanantenana vaovao foana zany amin'ny firenena anankiray hoe ahitra zareo zany a mba lasa zao a mety hanova zavatra zay zany ny anton'ireny hoe nomination ireny fa tsy hoe tendrenana olona na voafidy reo dia samy eo a dia samy mipetraka eo fa tokony misy fanantenana mitondra fanantenana zany reny olona ireny. Dia ho hitantsika eo zany hoe inona la fanantenana natao teo fa ny zavatra tena misy aloha dia hoe ny isika rehetra miaraky ny amin'ny andro rajoelona zany a no ambaratonga ao amin'ny ambaratonga rehetrarehetra amin'ny firenena. Dia hatramin'izao zany a mbola mahafaly ilay izy satria na izahay olom-boafidy vaventy ara zany dia mbola ny fidy irimara sy mmm. Akasitraka ny toavina Ralamimay ny vahiny teto amin'ny platoan'ny fampitana mivantana ety amin'ny antenimeran-do olona tamin'n'ity maraina ity. Fatongavan'ny premier ministre lehibe ny governemanta ny filohan'ny antenimiera-pirenena ary ny
filohan ny antenne Merandola moa izany dia nomboka ny lanonana amin'ny folo ora latsaka 10 minitra ny etỳ Anosy amin'izao fotoana izao. Eto ihany koa ianao mpapakateny ny antenne Merandola Andriamatoa Raymonal, ny fanontaniana tiana petraka dia ny fiatrehana ny fampielezan-kevitra nanao ahoana fiatrehanan'ireo mpifidy vaventy nandritra ny 20 andro nanaovana ny fampielezan-kevitra? Ny fampielezan-kevitra raha faritana amin'ny teny tsotra dia anisan'ny anankiray na afantarana ny tena zavatra hiaina n'ilay faritany amin'ny akapobeny na amin'ny atsipirihany mihitsy aza, satria voatetinay ireo distrika 50 ary saika tonga nanatrika ny fambirim-bahoaka nataonay ny manodidina ny 80% ny mpifidy vaventy tao faritanin'ny Fianarantsoa. Lavalava ihany nanaovana an'ilay 5000 km tamin'ilay 20 andro fa isaorana an'Andriamanitra fa dia tanteraka tsakasian-davana ny fahafantarana ny olona ifotiny sy ny tena fahafantarana ny zava-misy atrehin'ireo vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana. Inona tena olana indrindra fa tamin'iny faritany ny Fianarantsoa zay nalainareo, inona tena marary an'ireo mpifidy vaventy ny ben'ny tanàna sy ireo mpanolontsain'ny tanàna raha ny fahatsapanareo azy? Saika miovaova isam-paritra moa izy fa ny tambarana izy rehetra dia tsotra, mitaraina fa tsy nisy mpiahy, mitaraina fa tsy nisy senateur mialatsiny fa tsy hoe sanatry ny vava manisy namana teo aloha fankasitrahana sy akatelemana zay vitany fa vitsy na mba tsy ilazako hoe tena tsy nisy mihitsy ny fijeren'ireo senatera teo aloha ny fotiny. Izay zany tena tarainy zareo ao ivelany ilay tsy fisiny fotodrafitrasa zay presque tena izy rehetrarehetra, tsy ampy ny sekoly, tsy ampy ny lalana, tsy ampy ny mpitsabo, ny fandriam-pahalemana sinsisa fa ny itovizana izy rehetra dia tsisy mpiahy tato amin'ity andrim-panjakany ity tompoko. Inona zany fa anana mpiahy amin'izay izy ireo manomboka eto? Izay ny tokosidina ny fanaovana tamin'izy ireo ary dia nanaovanay mirahalavely rano misy mihitsy moa hoe izahay dia tsy maintsy ho tonga ifampidinika sy ifampiresaka aminareo zay tena miaina sy miatrika ny olana ho vahana ny fotiny hahafahana mandrafitra an'ireo lahara-pahamehana sy izay rehetra tokony atao hanatsarana ny vahoaka sy ny valalabe mandry. Ia, tamin'ny ity herinandro ity ihany koa no natao ny herinandro teo moa izany no natao ny fifidianana ny biraomaritra dia ty anivo ny antena Merandola. Teraka resabe ny fazahoany ny Fianarantsoa ny toerana roa tao anivon'ity biraomaritra itya hoe nisy toerana zay tena hoe tsy nahazo na ilika raha zay no anitsiana n'ilay fiteny hoe na ilika tao anatin'ny biraomaritra ny afahanao mamaly an'izay tompoko. Ny fametrahana biraomaritra moa dia raha tsika mahalala fa ny fitsipika anaty no fehy azy. Ny fitsipika anaty zany no mitapahanay loh olona tao alohany nametrahana n'ilay olona. Tao anatin'ilay fitsipika anaty zany dia nahatsapana fa ho 5 ny olona ao anatin'ilay biraomaharitra. Raha efa voatsinjara fa misy filoha anankiray, misy vice président anankiroa. Ny vice président anankiroa dia ny ray natokana ho an'ny faritra avaratra, ny ray ho natokana ho an'ny faritra atsimo. Ary ny fifidianana ny questeur sy ny mpapaka teny dia nojerena arakaraka ilay traikefa sy ny fatra-pahalalana izay nanana n'ilay senateur. Ia raha ntsika mahita zany zao fa ny kestera dia voafidy tany amin'ny faritra avaratra no ny traikefa manokana nananany sy ny fahaizany mikirakira sy mety ho fahavitany izany didy manandraikitra zany atao amin'ity andrim-panjakany ity. Teo amin'ny tenanay manokana dia raha natsapy ianareo tamin'ny fifidianana dia mino aho fa manodidididina ny 10 angamba ry senatera nanolotra ny tenako izao noho ny fanomezam-pahasoavana manokana mpanetretena no ilazana an'izany eto nanolotra an'izany tompoko Tuliara, i Majenga, i Dego. Izay vision'ny olona fa notsipahana, izay vision'ny olona fa tsy nampidirina tao anatin'ny biraomaharitra, tsy fitsinjara toerana tompoko
araparitra no apetraka ao anaty biraomaharitra fa izay valo amby folo mianadady avaky tsy mivaky fa iray ary ankisipo ampitiavana no nametrahana izany ny angla izerenan'ilay izy moa dia hifonana aminareo fa arakarak'ilay olona manao an'ilay analizy fa izahay izay ao anatiny dia niarany saotran'andriamanitra fa tafatsangana araka ny tokony ho izy ibiraomaharitra io ary mino zahay fa hitondra avy di avo ny hasiny eo andrim-panjakana io ireo olona nanaiky amin'ny mpanetretena ny hitondra ny diditry ny andraikitra ao amin'izany biraomaharitra zany eny ary tompo mankasitraka anao na fohy an'izay fotoana kely nentina nanazavana ny makasikasika ny tianivo ny antenimeran'olona ny fampelezan-kevitra ary dia androany moa zany lanonana metrana ny samboady zay anaporofona fa tena ofisialy marina fa dia loolonareo a manomboka eto parlementaire ny anareo a mpanao lalàna ary dia mankasitraka sy mirarinao ihany ko a atotosatsakasyandavany ny adidy zay oatrehanao manomboka eto mankasitraka mankatelona anareo tv plus ary miraraka mirary zany firarietso zany tsy ho raraka tany zahay moa dia vonina mandrakariva ny fampizara an'ireo vaovao zay tokony fantatry ny valala be mandry indrindra kasitrahana manokana ianareo mirary ny roborobon'ny orinasa amin'ny fandavatena anareo mampiaina mivantana ny tena zava-misy marina etao firenena ho hitan'ireo vahoaky ireo falinan' zany ireo mankasitraka mankatelona mirary soan'ny orinasa tv plus tompo ieny ato vahintsika manaraka indray kosa dia ny loolona avy eo amin'ny faritany tomasina manaso dona miarabanao aloha tonga soa ary miarabanao ihany keo amin'izao andraikitra goavana zay sahanao a eto amin'ny firenena izao avy atrany dia ny fanontaniana no aroso satria mandeha dia mandeha ny fotoanantsika inona moa zany tena tamberina andraikitra zay tokony omenareo a anyireo mpifidy vaventy zay ny fidy anareo nandritra ny fifidianana namana zo ary misaotra ny tv plus madagasikara zay mampita mivantana n'izao fandarana lanonana ofisialy fametrahana samboady atao amin'ny antermeran'olona ny fanontaniana anao dia tsara fipetraka satria marina fa tamin'ny fotoana nanaovana ny fampelezan-kevitra dia midadasika dia midadasika raha tsy laza fotsiny faritany tomasina mananary maronsetra ny farany avaratra anjilamena ny farany andrefana ary marilambo ny farany atsimo ary anisan'ny toerana zay farany zay rasy lalana ireo distrikta voatonoko ireo eto a zany dia araka ny fampelezan-kevitra ny famatorana tamin'ireo mpifidy vaventy a dia ny fanometoky zahay satria ny zavatra nisy teo aloha ny lesoka teo aloha dia tamin'ny fotoanan'ny fampelezan-kevitra iny ihany nahitany zareo tavana zany hoe lo olona zany fa rehefa vita ny fampelezan-kevitra dia tsy hita lele olona zay nofidiny ka anisan'ny mampalahelo zay toezavatra zay satria ohatrany hoe azo le fahefana azo le toerana dia tsisy diana sonya ny faritra zay navoafidy de eto a zany a dia izahay lo olona valo amby folo ato dia ny fagnome toky fa hitsidika tsirairay a anyireo toerana zay navoafidy anyireo satria ny lo olona moa zany no miahy mivantana ny kômina dia ataoko angamba fa efa ny fagnome toky a ny tenanay tamin'ireo mpifidy vaventy rehefa ny fagnometagnana amin'izy ireo a mba hahafahana mampandroso a ny kômina tsiraikiraika misy an'izy ireo zay ngamba no azontsika ambara sa misy afatra tianao ampitainy ho an'zareo any tomasina manatrika atsika amin'izao ho an'ny faritany tomasina dia ny tenako dia voafidy tao anatin'ny faritra telo mandrafitra ny faritany tomasina eto a zany dia manome toky ny vahoaka ny tomasina ray manontolo inareo mpifidy vaventy rehetra ao anatin'ny faritany tomasina fa olo ny madagasikara tena izery manokana ny etaetany vahoaka etaetan'ireo mpifidy vaventy ireo a ary indrindra izery manokana ny tombosoa ny faritra ny faritany tomasina ka tsy olo olon'ireo mpifidy vaventy ireo ihany tegna fa olo ny vahoaka ray manontolo ny afatra angambany dia hita tsy saba fa manao niezaka ny fitondram-panjakana zay taritiny filohandry ny rina razoel izahay loholona zany
voafita amin'ny faritany Toamasina dia manohana tanteraka ny fampandrosoana izay sy ny velorano izay apetraka ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina amin'izao fotoana izao, satria nanapa-kevitra izahay niara dia taminy fanometanana aminy ka nivoaka ny Toamasina iray manontolo amin'ny fampandrosoana izay efa mandeha ihany ampotony amin'izao fotoana izao, izay sahany ny governeran'ny faritra tsirairay dia manohana ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana izay taritiny filoha Andrinirina Rajoelina. Magnasitraka anao loholo ny Toamasina manasodo ana ary dia mirarenao a atotosatsaka sy andavany any andraikitra izay hosaninao a ary dia sorana ihany keo anao nanaiky nyvahiny teto amin'ny vantana. Mankasitraka ny TV Plus. Eny ary tompoko, miandry ny fanomboan'ny lanonana isika amin'izao fotoana izao a, miandry tanteraka lanonana isika amin'izao misy anarana amin'izay. Araka izany a ny fampitana amin'ny vatana ny lanonana fametrahana samboady ireo olona 80 lolo Madagasikara. Efa tazana niakatra teo moa ny filohan'ny antenimierampirenena efa misy anikeo tompony andraiky manjakana vitsivitsy, tazana atao anatin'ny lapany antenimierandolona mbola andrasany ihany keo, anisan'izany ny prime ministre lehibe ny gouvernement, misy anikeo ny ministra vitsivitsy izay ho avy anatrika an'izao fametrahana samboady ny lolo Madagasikara ity. Ity ny atontsika hoe dingana farany amin'ny fandraisan'ireo loholona ny asany amin'izay andraikitra izay mandritra ny diploma moa ny loholona no mandray izay andraikitry ny mahaloholo Madagasikara azy ireo izay. Manambahiny akeo isika amin'izao fotoana izao satria azo lazaina fa dia hiaraiasa akaiky amin'ireo loholona ny governoran'ny faritra vahiny nasaina atao anatiny ity lanonana fametrahana ny samboady a eto amin'ny antenimierandolona eto amin'ny lapamaitso eto Anosy ny governoran'ny faritra Analamanga miarambanao tompoko tongasoa atao anatiny ity lanonana goavana fametrahana ny samboady ndreto loholona ireto. Miarabanao dia miaraban'ny vahoaka malagasy a izay manaraka an'izao TV Plus izao ary miarabanareo koa na ny any ivelan'ny Madagasikara ary amin'izao maraina izao. Valo ambin'ny folo ny isan'izy ireo na ena moa izany no isan'ny antenimierandolona raha ny hevitra ao asahana an'ireo faritany izay hiandraiketany ve ireto loholona ireto a noho ny fanenana izay isan'izay. Izay no ilaina an'ilay assistanteny. Assistant zany a miara-miasa aminy ary ireo lolo Madagasikara koa dia misy miara-miasa aminy isaky ny fokontany isaky ny commune amin'izay faritra faritany endraketany ka mino somana tena fa tsy hanano sarotro zany a ary ny zavatra tena misy koa dia nahena ny budget satria araky ny resaka izay nataon'ny filoha tamin'izy ny latsaka dia hoe hofoanana mihitsy ary nefa nyfanafoanana ny androm-panjakana zany mbola mila referendum zany fa dia nahenana izy any efa zava-dehibe zany satria efa misy vola aza tokana ho an'ny fampandrosoana zany ary irahantsika malala ary hitantsika amin'ny loi de finance fa nihena ny budget ny senat zany a dia mino sy manantena fa avita ny asany atsaka sy andavandreo ary ireo senatera valo amin'ny folo ireo a dia tena senatera hiasa hampandroso a hilaza an'izay zavatra manahirana ny vahoaka any amin'ny fokontany sy kommune misy azy avy. Somary ararotina ihany fandalovanao amin'izao satria tato ato ianao somary nasitsika rehefa miakatra amin'ny anao manjery mahakasika ny mpanohitra mahakasika ihany koa ndraharaham-pirenena amin'izao fotoana. Inona mahatonga an'izay zavatra? Angamba tsy hoe mpanohitra ihany fa na dia mitondra ary ary ataoko hoe raha miteny aho ohatra hoe 10 minutes dia 3 minutes miresaka mpanohitra fa ny 7 minutes miresaka ny eto amin'ny fitondrana ozy aho hoe mandalo ny fitondrana aloatsika hiasa tena hiasa tena hiasa zay fa inona moa natanteraka amin'ny filorana zay nataon'ny filoha fa ndraindray koa samy variana hoe nahazo toerana dia variana fa tsy marina hoe mandany andro be amin'ny resaka mpanohitra fa mihaino andro ireo kosa ary raha misy zavatra tokony lesina tokony ho alaina amin'izany dia efa ho raisinay mihitsy fa le fanaratsiana be fahatany a le fanoroso fanaratsiana miditra amina vie privé miditra amin'ny ataoko hoe zavatra tsy tena ataoko hoe maha-olona mihitsy a reny tsy mety ary indrindraindrindra koa fanilainga zay afafy satria ny efa rany dia mety hikorotany eto mety misy mipombana mety tsy atatye
karasana tri misy mifampiandry any nirakelatrano any ve izay ve ny fanindritsika fa mbola tokony apetsika keo na le hoe sotoavina malagasy a ny fitondram-panjakana manaja ny mpanohitra ny mpanohitra milaza zay tsy mety a sy milaza zay sosikevitra izay ho ataony izay ny tena ilaina eto amin'ity firenena ity mankasitraka anao vahiny teto amin'ny fandarana mivantana eto amin'ny TV plus madagasikara dia andray vahiny manaraka indray sy misaina rahalamindrainy a amin'ny tsy maraina ity miaraka amintsika eto ny loolona voafidy tany amin'ny faritanyny toleara anisan'ny teraka resabe ankony amin'ny hoe filolefitra fa ny amin'ny faritanyny toleara inona ny mety fanehoekevitry voalohanareo amin'izay resaka izay voalohany aloha dia miarahaba ny vahoaka any amin'ny faritanyny toleara rehetrarehetra any sady koa miarahaba ny mibe ny tanàna sy ny mpanolotsaina zay nametraka ny fahatokisany taminay fa mbola ho avy moa ny fotoana ifanenantsika momba ny resaka Bromaharitra tato fandaminana io zahay ao anatina parti tsy maintsy manaiky ny fandaminana dia manarak'izay koa fisaorana ny fitondram-panjakana nanome ny fahatokisany anay zany dia magnarak'izay fitoniana ny tadiavintsika eto amin'ny firenena raha misy miteny hoe mikasika ny Bromaharitra iny ny fandaminanay ary ekenay zay ny disipliny tsy tokony ho sakana amin'ny fampandehanana ny asany olona ve izay tsy sakana mihitsy zay amin'ny asany amin'ny asanay satria ao anatina parti ange zahay voafehiny antoko tsy maintsy manaraka ny discipline de parti ataontsika hoe eto no manomboka ofisialy ny asanareo loolona mety ahoana ny fijerinao a ny ataontsika hoe fepopesanareo loolona ao anatin'ny dimy taona ho avy a mety misy voavariparitra ve amin'ny akapobeany ny anjara andraikitra ho ataonareo ao anatin'izay dimy taona zay ny antom-pisianay moakoa dia hitondra ny hetaheta ny vondrom-bahoaka tsinjaram-pahefana avy any aminay atolotra ny mpanatanteraka izahay kory tsy mpanatanteraka fa mijery inona ny olana misy any amin'ny vondrom-bahoaka tsinjaram-pahefana any ambany ravinahitra rehetrarehetra any zay no antom-pisianay eto hitondra ny hetahetan'ireo ary matoky sy manantena fa tondra fampandrosoana ho an'ny firenentsika ny antom-pisianay eto satria hiara-hiasa zahay amin'ireo exekitifa ary hanolotra andry zareo ny hetaheta ny vondrom-bahoaka tsinjaram-pahefana any ambany ravinahitra any dia manometoky anareo koa be ny tanàna mpanolotsaina itsika any ambany ravinahitra any fa tsy maintsy ho tonga zahay hamangy anareo ary hitondra ny hetaheta anareo aty amin'ny mpanatanteraka satria izay ny antom-pisianay efa miresaka hetaheta ianao mety efa misy voafaritra ve amin'ny akapobeany ohatra ny resaka lalana ny fampianarana ny fanabiazana sa inona ny tena ataontsika hoe laharam-pamana ho an'ny faritanyny toliara manokana ny resantsika ny faritanyny toliara manokana aloha dia ny laharam-pahamehana any aminay ny fitenenana nyity kerekere any atsimo ity le hoe fifindramonina izy io le fifindramonina moa tsy androany izy io fa efa hatr'izay tany amin'ny taonjato tany dia voapofo amin'izany nefa nisy ny atao hoe betsy misafotsy tany amin'ny faritra atsimo a efa tonga ny maitany dia tsy maintsy mivoaka ny olona avy any atsimo mandeha mikarama hatrany la réunion hatrany maurice taloha elabe dia efa nisy olona avy any atsimo mandeha mifindramonina fa ny kere eo foana isaky ny maitany dia tsy maintsy misy kereny any atsimo ka ny vahaolana maharitra ny tena hojerevantsika amin'ny mikasika ny kere io io aloha ny laharam-pahamehana amin'izao fa ny fotodrafitrasa dia miezaka tokoa ny fitondram-panjakana rahantsika mahita fa efa miezaka dia miezaka tokoa ny fitondram-panjakana amin'izao tsika amin'ny teny izao mankasitraka ny loolona voafito amin'ny faritany toleara izay marihana fa nanao podro tao amin'ny faritanyny toleara ny tondra fanazavana mahakasika ny tarinjavatra misy atao amin'ny antenimeran'olona tamin'nyity androany ity araka ny efa nahinontsika azy teo ihany koa dia efa tonga atao amin'ny lapany antenimeran'olona ny filohany antenimeran'ny pirenena kristina razanamaso ataontsika fa tsy ho ela dia efa hanomboka ny lanonana ka anamarika fiatoana minitra vitsy isika amin'izay fanarana ho arahantsika hatrany ny mivantana ny zava-misy rehetra ety amin'ny antenimeran sotra tsikatsika thank you.
Araka ny hitantsika izy amin'ny sary dia efa tonga ato amin'ny lampan'ny anteny miarandolona ny filohan'ny anteny miarandolona amin'izao ora sy fotoana izao hanompoka tsy ho ela afaka minitra vitsy ny lanonana rehetra. Tsika ny iram-pirenena. Andriamatoa filohan'ny anteny miarandolona ianareo rehetra araka ny laharam-boninahitra sy laharam-piambonina tsirairay avy tompoko lahy sy tompoko vavy ampifaliana no iarabanantsika rehetra miatrika izao fotoan-dehibe eto amin'ny anteny miarandolona izao fotoana anolorana samboady ireo lolon'i Madagasikara koa tonga soa ny avolavitra tratra soa ny akaiky araba ny tena mpinamana famihina nyfandray tanana araba ny mpifakaty dotakolaka havanana avy araba ny titanindrazana mitsika anaty adimazana araba ny anteny miarandolona ho fantanana ho hitan'ny olona lanonana fanolorana samboady ny lolona no atrehantsika anio misy ny fombafomba sy ny fampanarahan-dalàna ao anatin'izany koa miangavy ampanajana an'andriamatoa filohan'ny anteny miarandolona hanokatra ny lanonana. Ramatoa filohan'ny anteny iraim-pirenena sy andriamatoa vadiny. Andriamatoa sekretera jeneraly ny fiadina ny repoblika. Ianareo brao maharitra ny anteny miarandolona sy ny anteny iraim-pirenena.
ianareo mpitsambana ao amin'ny governemanta isika lo olona Madagasikara ianareo bureau politika manatrika eto andriamatoa governeur amin'ny faritra Analamanga andriamatoa filohan'ny filan-kevitra munisipalina Antananarivo ianareo fianakaviana tonga manotrona eto ianareo mpanao gazety namana tompoko lasy tompoko vavy vory eto isika amin'izao fotoan-dehibe izao fotoan-dehibe tokoa satria fotoana ametrahana samboady izay marika hita maso maneo ny malo olona ny mahaparlementaira indrindra ny mampisolotena ny vahoaka any amin'ireo vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana lolona voarifidy sy voatendry avy amin'ny faritra samihafa manerana amin'ny Madagasikara ny tenako no isantatra izany koa manantitra ny fankasitrahana anareo loolona namana rehetra mankasitraka anao ihany koa andriamatoa loolona zokolona amin'ny andraikitra nosaninao hosaninao manomboka rehefa avy eo santatra ho any rehetra ihany izany isaoran'andriamanitra ny tantana andiantsika dia ilay andriamanitra nahary ny zava-dehibe dia ny finoantsika an'andriamanitra koa dia raina lalandava ny anarany masina ary satria mifanatitavy isika rehetra atao ahoana ny tsy hifampiaraba arabaina ianareo vahiny tonga eto amin'ity lapa ity arabaina ianareo hava na matsakaiza arabaina ihany koa isika tompontrano izay tonga maro manotrona iretolo olona hotolorana samboady ireto araka ny voalaza amin'ny mahafilohany antenimerindro olona ny tenanay dia anjaranay ny mametraka amin'ny fomba ara-dalàna ny samboady hoeo antsoriko ny loolona efa nambara teto ny didina voaka ny fitsarana avo momba lalam-panondrenana momba ny nahavoafidy sy nanendrena ireto lo olona ireto koa hotononona tsirairay avy ny anaranareo mialohan'ny fanombohana ny rehetra nefa dia ny manamafy ny voalaza teo aloha izahay fa tsy entitetipoana akory ny samboady fa misy asiny misy lanjany misy dikany ny endriky ivelany manam-pirofo ny mahampitondra fanjakana ny olona amin'ny alalan'izao fisalorana samboady izao anie tsy ho endriky ivelany fotsiny fa tena ao anatin'ny fo sy ny saina ka hiainana tontolo andro ho ofisina mandrakalina ireta tory koa zany raha ilaina mba ho fanasoavana an'ity Madagasikara tanindraza malala tsika ity izay fitariana ny lanorana izay fanazavana fonikasikany samboady ny heviny ny samboady araky ny fanazavana ao amin'ny lakolana malagasy resitra jetsarakoson dia tapadama lavalava mpetraka misolika iray ary zadika mbany elika fanoatra io aratantara iratany ny olona omena fahefana fa ianaty dampanaovana samboady zany entreta maso miaraka amin'ny samboady zany dia fandrahoana fampiraritra mitena mandrakariva ny fitaovam-piarovana miarovana vahoaka sy ny madiniky ary nylotsaina firenena dia entina maneo ny maizy azy aratantara eto Madagasikara hitao amin'ny bofanandeliana nyfanakadeny firenena malagasy dia misy sorana toy izao ny taolomampo dia tsy mba manana paosy na kitapo na sakosy fitondra zava-madinika indrindra fa ny fanao fanafody alavanandro
fanotoizana fialamo reraka iambozonana atao samboady. Miteny hoe sampilano ny afidy samboady. Raha zavaina dia iantsoroana iambozonana ny zavatra iray mba ho masina ao anatiny dina ny fanaovana ny fialamana atao ka tsy adino mba ho vina mba ho vina. Ny antony ilanjana ny samboady eo antsoroka dia noho ny andraikitra iantsoroana ary tsy mikelosoroka namoravavitanina amin'ny asakina tamiy ny olona iray fa manao vaindoandraha izany mba ho tompotso ho an'ny vahoaka sy mponina ao aminy. Dia dia marika hita maso fanomezam-pahalefana izay manambara fa nametrahana fatokisana noho ny fahaizana amakasina anana ny olona iray ka entiny mamoropiarabelona sy mpiray tanindrazanana. Ankehitriny ary azo lazaina ho fombavaova fanao ny parlementa na coutume parlementaire izao atrehantsika izao. Fomba eratany amin'ny firenena manana parlementa ary azo lazaina koa hoe ifandraika mipolitsantsika malagasy ny fametrahana lamba. Fanehoana amin'ny alala marikita maso a iantsoroana ny andraikitra. Rady raha ny filoanyatenerandolona notolorana samboady voalohany mba hahafahana mametraka izany amin'ny fomba ara-dalàna amin'ireo olona rehetra. Fomba mampiavaka ny eto amin'ny atenerandolona ko mialohany ametrahanaizany samboady zany manonona ny toky marina vaoloko a miangavam-panajana ny olona sokiolona araka voalazanyreo atofoana atenerandolona teo antany izany toky izany ary ao amin'izay dia ametraka ny samboady amin'andriamato foana atenerandolona mampanajana toko io ao anatin'izanyreo izany kosa sika rehetra miangavantsika. Arak'izany fanazavana izany ny mahazoko olona indrindra amin'ireo olona perinasa ankehitriny dia adidinay zany ny ametraka ny samboady amin'andriamatoa olona temerin'olona mieloany zany nefa araky ny fomba etoe temerin'olona dia misy ny toky tonony hoeniny besomaro toky atao zay mazava ho atsy fa ifatoka amin'ny andraikitra mankinina nyfiloanyatenerin'olona koa mpanajana miangaviana anao anonona izany toko izany eto anatrehan'olona maro eto anatrehan'ireo olona eto anatrehan'ny olom-bofidy sy olom-boteny eto anatrehan'ny tomponandraikitra fadiny avy eto anatrehan'ireo mpiara-miasa rehetra eto anatrehanm-boaka malagasy izao erinanynaravatinay lolo madagasikara eto ambanitananarivo fatanatananarivo dia manome toky etoana fa hiasa mikitsipo mba marinana araky ny andraikitra takina sy ankenanako anaraka sy ampiasa enalana manakio rehetra tena mpanotsaina ifahefan'ny mpanatanteraka fa isorona ka tsy isorona sy tsy misasatra mikaroka hevitra fanatsarana trany ny lafiny toekarena sy sosialy eto madagasikara isotera ny vonim-bahoaka paty sy nanam-pahefana raha mpanosoa azy reny mba tsy isy tratra aorina mitandro ny fahendrena sy fiavanana ary ny fahibalena manaratra trany miasiny andemeran'olona hevitra manakariva miampanoso amin'ny madagasikara.
dia avasika miteraka ho fankasitrahana izao fihetsika sy fankarezana ihany koa satria efa vita soma tsara moa ny fanolorana ny samboady ny tenanay dia mbola manatitra ny fisaorana an'Andriamanitra sy ny fisaorana anareo rehetra olona manakaja ambony nasaina hanotrona izao lanonana izao zao ary noho izany mialohan'ny ametrahana ny samboady hoe ho antsoroko ny lolon'ny Madagasikara rehetra dia mengavy anareo zahay ilaza ny toky ho reny izao olona maro izay vavolombelona manatrika etsika etona izao dia miroso amin'ny fanomeza toky zany sika izao sika rehetra koa toko lasakofavy dia mitsangana voray izany toky nataonareo izany andriamatoa saramatoisany lolo Madagasikara voafidy sy voatendry avy amin'ny faritra samihafa eto Madagasikara koa zahay herimanina razafy mahefa filohan'ny antenimeran'olona dia metraka ny samboady eo atsorokareo ary mirary anareo avita antsakany antanteraka andavany ny andraikitra rehetra miandry anareo mirary anareo avitsika ho lavitry ny fahalainana eo ampiatrehana ny asa rehetra takin'ny firenena sy ny mpiraitany razana amintsika ary anapirofo hoatrany ny fahavononana iroso arytsika amin'ny famiatrahana ny samboady mengavy atsika nasaina rehetra mba hitsangana mandritra izany fotoana izany Gracias.
Nilula Ali bin Sufu. Thank you.
Dia akan falinan
Sikereta nasaina manatrika taona araky ny laharam-boninahitra misy antsika. Ianareo lolona namana tompoko lahy sy tompoko vavy. Sambatra samy sambatra hono ny fary raha mamy misy mpisiaka. Samy sambatra ny tsara raha tsara ka misy mpijery. Fa ny bigodi haingo ny volo, ny peratra haingo ny tagnana, ny shampoa tompoko tsy vita ny haingo fa haja voninahitra indrindra fa adidy napetraka amin'ireto loholo reto. Nahoana tokoa moa tsika no tsisy aotra an'Andriamanitra satria diso fatatsika loatra fa amin'izao ora sy minitra hitenenantsika izao dia misy piraikitanirazana miady amin'ny hanohanana, miady amin'ny haitany, miady amin'ny olana maro samihafa raha tsy hiteny efa tsy hovalana retina io zay mampiaikaika an'izao tontolo izao. Tsika kosa nefa nambinin'Andriamanitra sy ny tantanyny ary ny vimbininy natambany somatsara atao amin'ity lapamaitso ity ifanaja sy ifanome voninahitra amin'izao fiatsoroan'ny reto loholo reto androany ity samboady mendrika sy mihaza ity. Ny resaka androany tompoko dia ny teny fankasitrahana, teny fankatelemana, voalohany indrindra ho anao Andriamatofiloha. Tsy atoratora mihitsy Andriamatofiloha fa natao nagnahary, tsy misy biby teopa fa mahery ny lahatra, tsy misy rano malagnito hoe ny andriagna fanjara ratsy ro navianagnandolagna, tsy misy tia sy misiriritra zao toerana misy anao zao fanedi tompoko lahy simban'olo rasy. Koa gnay loholona miaraka aminao dia mirary ko raha mirary ny sokafan'Andriamanitra ny varavaram-pahendreny. Ahaizanao mamakafaka sy mananjalanja ireo didy mandalàna handalo ato amin'ity andrim-panjakany ity. Ahafahanao mamakafaka sy mandalina ny fihetsika sy ny fiteny omendrika n'izao andrim-panjakana izao indrindra manoloanareo olana sy didy maro samihafa zay tereny lalàna sy ny didiny fa tokony hotoavintsika mihitsy somatoky anay Andriamatofiloha fa ho tanteraka ao atsaka sy andavany zany ary raha nahavita folo kilometatra ny loholona namantsika teo aloha ho arivo zato henino zany vitanao Andriamatofiloha. Akasitrahana sy akatelemana ianareo olo manakaza maro zay nasoa nakasina afaripeo, nakena nakasina folatagnana, nanao tsinitsinina ny asa mandraraha mety ho nandraikitra anareo fa tonga nagnaja izao fametrahana ny samboady amin'nyreto loholo reto zao. Amafisina etoana ny toky zay nataonay tamin'ny valala tsy mandaty hiaro tamin'ireo vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana indrindra moa fa zay vondro vakina y teo matokisa anareo fasagnay zavo na hagnamasaka ny vary ro sangatria ny vava haladiny lela koa vandra hanorotoro ny zana saramaso. Matokisa anareo fa isikiponitra agnay tondra ny anjara birikinay feno amin'ny fampandrosoana
titan rasa tsikri. Matukisha ngareo fahumangye jantisha mboa tia ngai. Manluanan reo falala be manru maheri ndime mropul tapchisha. Jai miandri nfieske sintueta reta ashe unai. Indrindra fantukshin dinar nfuadin fanovana tamni. Tam fantuana nanovana nfapelesha kevki. Min shumatukisha hai. Fahuain guvernemonta sara ni amaka faka. Ny fisipika anatiny izay mba napetraka ihany aminy hafanay manatanteraka sakasiandavany izany adidy masina amin'ny firenena izany. Eto mpamaranana tompoklasy tompovavy dia lao hery loholona namanisa. Misangana, mivonona fa miandry antsika izao tanindrasantsika izao. Miandry antsika valombi folo mianadà, miandry ny fahendrena nanantsika, miandry ny fahaizana sy ny traika efa nanantsika ireo vahoaka malagasy any ambany ravinahitra any. Ny firaisankina, ny fifankatiavana, ny fiombonana, ankisim-posy ampahamarinana no hery lehibe atongavana amin'izany, indrindra indrindra fa ny fiombonana sy ny fitanana ny firaisam-pirenena. Na eo aza ireo kabary spisipisinady samy hafa tady vakiny ny any velany ho fizarazarana ity androm-panjakany ity dia matoky ny fahendrena feno anananareo ny tenanay. Eto mpamaranina andriamatoa filoha raha sitraka ao dia mbola tsy misasatra ny miarahaba injato aminarivo ho sofiny rivotra ka sy iraiky andriamatoa filoha ho tagniny ny andro ka sy alazo. Anao sara varavarambola menaka raha hofana andriamatoa filoha tsy horetretra horindrika sy horeo paka homendrika asika valombi folo mianadà ene ity samboady ity makasitraka tompolay makatelona tompovavy. Izany no hanitry ny teny malagasy hiatra amintsika rehetra tokoa ane izany firarintsoa natolotry ny solotenandro olona tamin'ny alalan'andriamatoa teny fo ihany raha zay na etona ary fa tanteraka araka ny lalàna ny fametrahana ny samboady tamin'ireo loholon'ny Madagasikara. Lazaina fa horaketina antsoratra izay rehetra niseho teto androany mba ho azon'ny loholona voankasika rehetra sy ny manam-pahefana mba ho jerena raha misy ilanana izany ary apetraka ho tahiry antsoratra ao anatiny ao eto amin'ny biraoan'ny antenimeran-doholona. Ambaranay ary fa mifarana izao lanonana manitiketrika izao nametrahana ny samboady tamin'ny reto loholona Madagasikara. Sotra tompolahy makasitraka tompovavy. Sotra kely ny letsy vahiny ianao. Tena mandalo fa ny olatra mitoetra, ny teny mandalo fa ny soratra mitoetra, ny fotoana mandalo fa ny sary mitoetra, ianareo faraobe folo mianadà tompoko dia asiam-panajana itsoko eto a, iaraka maka sary. Thank you.
Ya, dia fama marapara nani fama tanam fata nani kuse kia mani zofto nani zofto zura barzona, raftin nani fto na tetia tamani kapen ni fluani anten miran tuhula, nu numinan samboati fluani, ari ni lula zukul ndri manzari jondri, nu na mireka ni samboati wan ni fluani anten miran tuhul, rif sai denisi ni teni fani kena, aton reu lula fitom bin ful ambani. Arfio ni rustam ni fametana ny samboady ho an'ireo lolona ny filohan'ny antenimerandolona tamin'ity andro any ity anisan'ny fehitenina taon'ny filohan'ny antenimerandolona ny amin'ny hoe misy asiny misy antony ny fametrahana ny samboady ary efa nahambidy teny nandritra izao fampitany vatana izao moa ny hoe eto no manomboka ny fomba ofisialy ny fepitopiasanareo lolon'ny Madagasikara misa valo ambin'ny folo anisan'ny nisongadany ihany koa ndritra ny fanambaran'ny filohan'ny antenimerandolona ny kabary moa izany raha marimarina kokoa dia ny andraikitra sy ny adidy tokony antsoroan'ny ny antenimerandolona amin'ny ankapobeny ireo lolona izay mitondra izany sambady izay izay manana ny asiny hoy ny filohan'ny antenimerandolona izay nanamafy an'izay lafinjavatra iray izay anisan'ny ambaran'ny lolona ray monala ihany koa ny amin'ny fanomezany toky izay anisan'ny solotena moa izany ny solotenan'ireo lolona ny todrateny taorin ny fametrahana ny samboady ny amin'ny hoe fanomezany toky ho an'ireo olona izay ny fidy azy ireo fa ihany koa ho an'ny valalabe mandry dia ny vahoaka iray manontolo izany ny amin'ny andraikitra sy ny adidy tokony ho sahan'izy ireo araka ny tokony ho izy amba olom-bofidy azy ireo indrindra moa izany ireo lolona roa ambin'ny folo fa ihany koa ireo olom-boatendry anankienina izay hiantsoroka an'izany adidiny lolo Madagasikara izany manomboka eto Zoraparitsoana. Ya, adiva ifarana tokoa ny fandarantsika ny fitantarana mivantana mivantana avy ety amin'ny antenimerandolona ety Anosy amin'izao atoandro izao a misy moa izany ny fiarahan'izy rehetra valo ambin'ny folo mianadahy miaraka amin'ny filohan'izy ireo a ny makasary amin'izao toandrotoandro izao a ary dia hitantsika amin'izao amin'ny fahitalavitra fa dia efa misalotra izany samboady izany izy ireo ary miaraba azy ireo a ny mpikambana eo anivon'ny gouvernementa amin'n'ity atoandro itya dia araky ny efa fantatra ihany koa misy ny raha amindray nefa efa samy mahazo ny biraony avokoa moa izany ireo mpikambana rehetra ao anivon'ny birao maharitra ety amin'ny antenimerandolona ary tsy maintsy nisy ny fanavaozana nentina ho an'ireo birao isatsokajiny a ho an'ny filoa lefitra avy amin'ny faritanyny vondrona atsimo moa izany a izay misahana faritany telo dia Antananarivo a Toliary ary Fianarantsoa ny kolarabe mananjara dia efa vita ara-dalàna ny fanavaozana ny birao ety amin'ny antenimerandolona ary ho hitantsika ao anatin'ny fampalalam-baovaoarivo eto amin'ny TV Plus Madagasikara fa nisy ny fitsidihana izay noentin'ny governoran'ny faritra Analamanga an'ity filoha lefitra ho an'ny vondrona atsimo ity ary ity governoran'ny faritra Analamanga ity no nitsidika azy voalohany taorin'ny fanamboarana sy ny fanavaozana ny birao an'ity filoha lefitra ny vondrona atsimo tetỳ amin'ny antenimerandolona ity ny zava-misy rehetra izay hitantsika tato anatin'ny fandarana mivantana tetỳ amin'ny antenimerandolona dia mbola ho hitantsika sy hovitiana ao anatin'ny fampalalam-baovao ny TV Plus amin'ny enin'oratsy sasany ny fiteny frantsay ary amin'ny fitora sasany kosa ny fiteny malagasy. Ya, mamaraparana ny fampitana mivantantsika izy Zoraparitsoana ny tenanay no manao mandra-piona fa ny sary kosa ho arahantsika mandrapitapitra tanteraka ny lanonana ety amin'ny antenimerandolona mametraka ny veloma mandrapitafary topo kilasy topoko vavy aza misaraka amin'ny TV Plus Madagasikara. Plus Madagascar, toujours vouloir plus.
TV Plus Madagascar, toujours vouloir plus.